Efa natsidikitsika tamin'ny fiandohan'ny herinandro fa dia hiverina indray izany ny orana amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany sy antsika eto Analamanga amin'ity faran'ny herinandro ity. Ankoatran'izay dia misy an'ity rindrin-drahona ity ato atsimon'i Madagasikara ato izay hitondra orana amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy ho an'ny rahampitso. Mila mitandrina ihany koa ireo mpampiasa ranomasina amin'ny tapany atsimo satria dia hisy ny alon-drano vaventy ary mety hahery ny rivotra indraindray. Izay ny amin'iny ary fa jerentsika ny antsipiriany amin'ny mety ho toetry ny andro no vinavinaina ho an'ny rahampitso. Raha ny maraina dia azo orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka ny aty atsimo atsinanana Taolagnaro. Torak'izany ihany koa ny any amin'iny tendrony atsimon'i Madagasikara iny fa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia hanomboka hipoitra tsikelikely ny orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany. Torak'izany ihany koa tsika eto Analamanga, ny faritr'i Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Androy sy Anosy iny. Hanao orana tandrifin-drahona kosa ny aty Anosibe Sambirano fa hibaliaka be ny masoandro na hifandimby amin'ny rahona izany ho an'ny faritra sisa. Tsy dia misy fiovana firy ny maripana novinavinaina ho an'ny rahampitso fa izany hoe mbola mitohy hatrany izany ny hafanana. 14 degré celsius ny ambany indrindra hitantsika ety Vakinankaratra, 17 degré celsius kosa ho antsika eto Analamanga. Ny maripana ambony indrindra kosa indray dia hitantsika aty amin'ny manodidina ny Antsohihy aty, 36 degré celsius. Toy izao kosa ny mety ho toetry ny andro raha ho an'ireo tanàn-dehibe. Hibaliaka be ny masoandro any Paris fa hifandimby amin'ny rahona izany ny any Milan, Johannesburg ary Bangkok fa ho avy ny orana ny any Nairobi. Tohizantsika ho an'ireo nosy manodidina kosa ary dia andrahona ny andro ny any Maurice sy La Réunion fa ho avy ny orana ny any Comores sy Seychelles. Dia izay sy indray ary ny mamarana ny fotoanantsika ho an'ny androany. Ankasitrahanay feno ianao niaraka taminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Veloma tompoko.